Salamo fahavalo amby 60. Ho an'ny mpiventira. Salamo nataon'i Davida. Tononkira. Aoka hitsangana Andriamanitra, ka hiely ny fahavalony, ary aoka izay mankahala azy handositra ny tavany. Tahaky ny fanilo setroka no fanelinao azy. Tahaky ny fiepon'ny savoka eo anoloan'ny afo no aoka hahalevonan'ny ratsy fanahy eo anatrehan'Andriamanitra. Fa ny marina mifaly, eny, ravoravo eo anatrehan'Andriamanitra izy ka faly tokoa. Mihirà ho an'Andriamanitra, mankalazà ny anarany. Manamboara lalana ho an'izay mitaingina mamaky ny efitra. Andriamanitra no anarany, ary mifalia eo anatrehany. Rain'ny kamboty sy mpanome rariny ny mpitondra tena Andriamanitra, ao amin'ny fonenany masina. Andriamanitra mampitoetra an-trano izay rery tena. Mamoaka ny mpifatotra ho amin'ny fanambinana izy. Fa ny maditra hitoetra amin'ny tany karankaina. Andriamanitra ô, raha nandeha teo anoloan'ny olonao Ianao, ka namaky ny efitra, dia nirohoroho ny tany ary nitaitaika ny lanitra, tamin'ny fanatrehan'Andriamanitra, na iry sy na iry aza tamin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Andriamanitry ny Israely. Raha nonoram-pitahiana no nalatsakao tamin'ny lovanao, Andriamanitro ô, ary rakotra izy, dia novelombelominao. Ny olonao taman-toerana teo. Mamboatra ho an'ny ory araka ny fahasoavanao Ianao, Andriamanitro ô. Ny Tompo manome ny teny, ary ny vehivavy mpilaza soa dia tokony lehibe. Ireo mpanjaka be miaramila dia vaky mandositra, ary ny vehivavy izay mitoetra ao an-trano no mizara ny babo. Raha mandry eo amin'ny vala ianareo, dia ho tahaka ny ela-boromalala miravaka volafotsy, ary ny volony miravaka volamena tsara. Raha helony tsy toa eo ny mpanjaka maro, dia latsaka ny oram-panala ao an-Zalmona. Tendrombohitr'Andriamanitra ny tendrombohitr'i Basana, tendrombohitra marin-tampona ny tendrombohitr'i Basana. Ry tendrombohitra marin-tampona, nahoana ianareo no mihendry ny tendrombohitra izay tian'Andriamanitra hitoerany? Eny, hitoetra ao mandrakizay Andriamanitra. Ny kalesin'Andriamanitra dia 20, eny, arivoarivo. Ny Tompo no eo aminy. Sinay dia eo amin'ny toerana masina. Efa niakatra ho any amin'ny avo ianao ka mitondra babo. Efa nandray fanomezana teo amin'olombelona ianao, eny, teo amin'ny maditra azy, mba hitoeran'ny Tompo Andriamanitra any. Isaorana anie ny Tompo izay mitondra ny entantsika isan'andro isan'andro, eny, Andriamanitra izay famonjena antsika. Andriamanitra no Andriamanitry ny famonjena ho antsika, ary an'Andriamanitra ny fanafahana amin'ny fahafatesany. Fa Andriamanitra mamely mafy ny lohan'ny fahavalony, dia ny tamin-doha lava volo an'izay mandroso amin'ny fahadisoany. Lazain'ny Tompo hoe, Ampody ny any Basana aho, ampody ny amin'ny ranomasina lalina aho, mba hampihosena anao ra ny tongotrao, ary ho anjaran'ny lelan'ny amboanao ny fahavalo. Efa hita ny fandehananao, Andriamanitro, dia ny fandehanan'Andriamanitro, Mpanjakako. ao amin'ny fitoerana masina. Mialoha ny mpihira ary manaraka ny mpitendry valiha, eo afovoan'ny zatovovavy mively amponga tapaka. Misaora an'Andriamanitra eo amin'ny fiangonany, eny, misaora ny Tompo, ianareo ary amin'ny loharanon'i Israely. Indry, Benjamina kely. mpanapaka azy, ny antokon'ny mpanapaky ny Joda, ny mpanapaky ny Zebolona, sy ny mpanapaky ny Naftalỳ. Andriamanitrao no nampahery anao. Ry Andriamanitra izay miasa ho anay ô, asehoy ny herinao. Noho ny tempolinao eo an-tampon'i Jerosalema. No hitondran'ny mpanjaka maro fanatitra ho anao. Teneno mafy ny biby eny anaty zozoro, sy ny fivorian'ombilahy mbamin'ireo vahoaka zanak'omby, dia izay miankohoka manatitra anjam-bolafotsy. Ahelezo ny olona tia ady. Ho avy ny tremalahin'i Egypta. Etopia halaky anaty tanana amin'Andriamanitra. Ry fanjakana ambony tany, mihirà ho an'Andriamanitra, mankalazà ny Tompo, Ilay mitaingina ny lanitry ny lanitra, izay atry ny fahangola. Indro mamoaka ny feony Izy, dia feo mahery. Ekeo ho an'Andriamanitra ny hery, ambonin'i Israely ny voninahiny, ary ny heriny any amin'ny lanitra. Mahatahotra Ianao, Andriamanitro ô, ao amin'ny fitoeranao masina. Andriamanitry ny Israely no manome hery sy tanjaka ho an'ny olona. Isaorana anie Andriamanitra.